And panjakana faruani republika faefatra manana ny filohan'ny antenimiram-pirenena etsitsimbazaza vita ny famindrapahefana teo amin'ny filohan'ny Congrès ny tetezamita sy ny filohan'izany andro panjakana izany. Ho an'ny Mamy Rakotoarivelo filohan'ny sete teo aloha tokony tsy hialona fotsiny amin'ny fomba fiasa teo aloha ny antenimira vaovao. Oka tsy hianjo volavolan-dalàna fotsiny fa oka koa mba isy ny tolo-dalàna hiainga avy amin'ny solombavam-bahoaka satria matetika dia miaro fotsiny a ho fahanan'ny fanjakana mpanatanteraka ny fanjakana mpanao lalàna. Pejy vaovao ny etsitsimbazaza no hosokafan'ny filohan'ny antenimiera sy ny biraomaharitra vaovao miaraka aminy. Ho an'ny Kristina Razanamahasoa filohan'ny antenimieram-pirenena, dimy taona ametrahana soro-dalana vaovao no tsy maintsy tanterahana. Fametrahana soro-tsasa ao mandritry ny dimy taona amin'ny manda izay antsombam-bahoaka fa teo tsy voafetra ny fotoana itoeram-pirenezaeta tsy voalaza ary voafehy ho lisy nyetry zareo zany a hoe voafehy izy na tsy afaka tao resaka rabola na ny fitantanana tsy mba afaka nanao na projet na programme d'investissement no omena ny toebola fotsiny azo ary voafehitra. Ny antenimiera-pirenena izay mbola manohy ny fivoriany manokana ny fifidianana ny testeura voalohany sy faharoa no atao raha mipitso taorian'ny fahalalian'ireo filoha lefitra miisa enina.